Eny ary, sabotsy ny andro, fantatrareo ny dikan'izay, carte sur table, fandaharana fanarakareo isaka sabotsy eto amin'ny pejy RJL. Ny lohahevitra antsika androany moa zany de mazava be io hoe mascarade sy cosmetique ve no atao hoe refondation? Raha atao amin'ny teny hafa dia ny hoe moa ve ny fihetsiketsehana ivelany toy ny ireny olona manao cosmetique moa aloha inona moa cosmetique le hitanareo fanao amin'ny tarehy ireny e, ohatran'ny manao make up ireny zany an, ireny ve no atao hoe refondation sa fanakonana takon-kenatra, takona fanakonana zavatra? dia menatra mampiseho ny maha izy azy dia mody sarotsaromana zavatra toa tsara nefa vao maika mampiomehy be fa rehefa tratran'ny hafanana sy ny orana dia mihintsana dia miseho le tena izy. Ary izay mihitsy ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao an, nangataka moa nareo hoe avelao aloha dimy volana, ampy ho anay ny dimy volana dia nahafantaranay ny tena tavanareo ka ho izay no lazaina eto androany. Faly miarahaba an'i Ostana, tafahaona soamatsara eto indray tsika amin'ity tolakandro izay anjarantsika ity an. Tonga dia ny masony voamaso no potsirina. Ho anah manokana aloha zany anombohako azy an, efa nampiomana teto tamin'ny commentaire hoe tongava daholo fa tsy hifanaraba hifandrabaraba intsony tsika fa aloha dia lazaina eto ny zavatra misy. Voalohany indrindra, Vao mafana be angamba ny hitanareo teo an, ilay zavatra nozarain'ny olona rehetra fa tsy zahay fa zay ni-relayer fotsiny an, le hoe fanambarana, de tena fanambarana miezinezina, manambara hoe olona toy izao, teknisiana, avy eo am'zao, avy am'zao, tsara be le discours ary hita be, fa ny mampiomehy kely dia hita hoe na le rangahy ary sahirana mamaky an'izy satria tsy izy nanoratra azy, fa texte nasaina novakiana ary ny farany c'est le hitantsika dia mbola tsy maty ny micro dia hoe vita izay avoay amizay ny vola samy miparitaka daholo. Reny zany an no ahitantsika hoe toy izany ny fomba fiasanareo ao amin'ny fitondrana. Ataoko mahitsy be ny ahy. Ary kay reto olona manao fanambarana retraretra reto zany rehefa atao ny kaonty an, dia ampitenenina ary omena vola. Mazava le izy. De zao fanaonareo le izy, dia projeter-nareo aty aminay hoe zahay hono nandray quinze milliards hozy ny sasany, omeko eto mihitsy le chiffre, zahay hono ampitenen'i Rajoelina, ataoko mahitsy be ny ahy, zay hono ampitenen'i tsy haiko intsony iza koa, satria ny olona tsy afaka hilaza ny zavatra zay tsy fantany raha tsy efa fanaony, de ny zavatra fanaonareo tao amin'ny takotakona de mipoitra mazava be izy androany dia mora aminareo ny mametraka azy aty aminay satria izao, aoka ho fantatsika vahoaka malagasy, mbola ao anatin'ny atao hoe période de lune de miel ianareo sy ny colonel Mickaël dia mbola mar- mbola mbola mamay be le fery tamin'i Rajoelina, de io zany fond de commerce ndry zareo hoe ah olon'i Rajoelina reo matoa miteny, olon'i Rajoelina, de fantany fantany tsara fa mbola marary anareo zany, de avelanay aloha nareo hanara-po tsara, hanararaotra an'ilay fahorian'ilay vahoaka mba hoe handetehana anay, fa misy farany io, misy farany io, nanao an'izany koa anie tamin'ny andron'ny tim e, tamin'ny an- tim io, tim indray io, tadidinareo? Fa ny tsy re intsony izy zao, zao indray hoe Rajoelina io, Rajoelina io, ho avy koa ny fotoana, ianareo koa no ho lasa forongony. Ary misy tsy te hiaraka intsony hoe ireny ny olon'i Mickaël tamin'ny fotoan'androny. Fa pour l'instant aloha vous êtes dans la période ataontsika hoe de grâce dia tsy maninona, profitez-en mais ça va pas durer. Miteny an'izany aho dia ampifandraisiko amin'ilay tenin'i madame ministre ny tourisme sy ny namany. Le hoe diso malalaka loatra ny fanambarana ny famela- ny fahalalahana miteny eto Madagasikara. Isaorako ny rahalahiko i Koto niteny hoe tsia tompoko tsy faveur na privilège ny fahalalahana miteny fa droit. Samy hafa izany. Donc tsy hitehaka izay raha ohatra ka mahazo alalana miteny fa zonay feno izany, hozy izy Koto. Fa ampiako le izy hoe. Omena lalana fitenenana, miala tsiny aminao Moustane, tsy nialako taminao ty fa ho teneniko eto. Satria za androany décidé mihitsy a, je vais aller au bout de mes raisonnements. Hoe tsy ma- ny fahalalahana maneho hevitra tsy azo ferana hozy nareo fa aleo alalaka. Miala tsiny aho fa misy chaîne anakiray zay atao hoe LCR, la chaîne de la refondation ao amin'ny Iavoloha ao. Dia saiky mba hanasa anay sy ny namako eto hoe ho ao amin'io chaîne io haneho hevitra hoe ho vahiny zany, ho vahiny eo amin'io télévision io. Isaorana be dia be aloha. Kanefa moa efa tsapanay fa ohatran'ny fandrika le izy, hoe inona ny ao ambadik'le izy, de ny argument ndry zalahy miresaka aminay hoe ho vahiny eo amin'io chaîne io an, de hoe nareo hono toa ohatran'ny nahazo vola be ny taorianan'iny émission nareo sy Koto iny. Jereo tsara le zareo le mahita mahita ny vaovao a, hoe nahazo vola hono matoa manao an'iny, zany hoe raha azoko tsara zany le raisonnement nareo mpanao gazety ao Madagasikara, na ianareo ara zany raha azoko tsara tsy mamoaka vaovao raha tsy nahazo vola. Aiza zany le fahalalana fanaova gazety, le information omenareo ve zany fiable? Tena miala tsiny an, ianareo ihany no norirany fake. Fiable ve ny information omenareo? Satria ny professionnel en journalisme miteny an'zany hoe nareo hono nahazo vola tamin'iny Koto iny an, dia zay nahatonga anareo nanao an'iny. De namaly moa zay hoe non, tsisy an'zany fa nanay rehefa misy zavatra tokony tenenina de tenenina. Hay ny argument an'le zalahy zany te hiteny hoe mba anomezo kely ao ambadik'le izy. Dia ho vahininay nareo an, fa azonay ampitenenina de hoe afaka miteny ze tianao tenenina ve zay hozy izy namana Moustane de hoe tsy afaka hiteny raha vao ohatra ka misy mahakasika ny PRRM de tsy maintsy ho tapahanay ny fandaharana zany le atao hoe malalaka be madame ministre ho tapahanay le fitenenana rehefa mahakasika ny PRRM ary fa saingy zao izy afaka mifanamboatra tsika raha ohatra ka tianareo avoaka daholo ny tianareo lazaina fa omeo cent euros zahay. Marais daholo ve nareo? Omeo cent euros zahay dia avoaka daholo izay zavatra tianareo tenenina. Zany ny atao hoe racket, zany ny atao hoe ankoatra ny racket a, ina moa misy mot anakiray nojereko tamin'ny matoandro adino koa ny anaran'izy ity, ah là là ça m'echappe, ohatran'ny hoe karazana extorsion, voilà, extorsion zany. Donc zany nareo manao rétention d'information à travers ana fikaramana. Donc monsieur le ministre de de communication, zany ny qualité ny journaliste anareo, manao extorsion ary rétention d'information moyennant une rémunération. Miala tsiny aho fa vous bafouez le journalisme. Misy miteny mantsy hoe avoay ny porofo, zany no izy zany. Ary tsy afaka hi-dementir an'izany le zalahy niteny anay tamindroany. Dia tsy mba genre ny olona manao clash ny tenako. Fa matoa milaza an'izany de je parle sous serment. Pasteur aho an! Ary ny pasteur tompoko dia mitovy amin'ny magistrat sy mitovy amin'ny dokotera nanao fianianana teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra. Donc que Dieu m'en est témoin si j'invente les choses. Mazava ve zay? Donc mazava be angamba ny hoe Tsy izaho mihitsy no hamorona raha. Ary hitanareo ireny histoire be dia be hoe famantaranandro, za tsy miditra amin'ireny na dia toa ohatran'ny efa malaza be ilay izy satria ça ne m'intéresse pas. Fa nanay ny zavatra mahakasika anay de ijoroanay. Tiako tenenina eto de hoe aza mifan- aza mifandainga. Tsisy fahalalahana zany ao Madagasikara. Sarotsarony fahalalana misy. Vandy no ataonareo io fa asianareo cosmétique fotsiny. Mpanao gazetinareo amin'ny la chaîne de refondation no manao an'izany extorsion zany, rétention d'information, crime zany e! Sao de tsy fantatrareo ny dikan'izany. Faharoa de avy eo avelako Mostana hanohy. Nanirak'olona nareo, niantso téléphone ahy, indray maraina. Pasitera, zay hanolotra anao ho premier ministre. Mareto le olona niantso ahy. Eo to mantsy nareo miteny hoe nitady toerana io pasitera io de inoa tsara ary afaka antaninareo izy. Ary iny noraisin zareo feo ara satria zay fanaon'ireo olona reo, ho raisina feo de anaovana rakety de anaovana analana baraka. Za mijoro amy zavatra lazaiko eto. Niantso ahy ny irakareo, te hanonona mafy ny anaran'ny, tsy anarana fa le association niantso anah, fa manjary sao de lazainareo fa hoe hanimba ny sakafonareo, fa mivavaka to mangidikidy ka te hiteny azy fa aleoko aloha tsy lazaiko, fa ianareo tanora no tiako tenenina ao ambadik'izany fikambanana tanora, nareo ataon'ny olona fitaovana, fantatrareo zany hoe iza nareo. De hoe mila CV anao zay pasitera fa atolotra ny PRRM fa ianao no neritreretinay atolotra proposition ho PM. Zao navaliko anareo, za hoa tsy tapoka be amiko zany, za tsy mieritreritra ny hanao, tsy mieritreritra an'izany satria zay eto fantatrareo tsara ny position-nay. Za hoa tsy hanome CV anao zany. Sao de zany no lazainareo rehefa avy eo mitady toerana. Satria zay mantsy ny fanaonareo mpanao gazety sandoka na de mpanana gazety ara-dalàna, avoakanareo amizay le izy ery amin'ny capture d'écran, hitanareo fa pasteur Jean Luc kay nitady toerana maty fa ty ny CV nalefany. Za oa tsy manome CV zany. Fa raha ohatra hoa karama no mila, karamana premier ministre, tsy miala tsiny fa tsy mirehareha aho, ka tsy mangalatra, fa tena vrai karama, mbola kely noho ny karama raisiko ny karamana premier ministre, miala tsiny aminao monsieur Hertsalama, parce que je suis un fonctionnaire de l'etat belge, miala tsiny aho raha hamoaka CV fa tsy tokony hiteny an'izany eto aho. Donc c'est pas moi ny handadilady hilelaky ny faladianareo hitady hanina. Ka za hoa tsy hanome anareo ny CV-ako. Fa raha ohatra ka ilain'ny firenena aho, omeo 30 minitra hoa za handinika aloha, dia eny a, alefako ihany CV raha toa ka ny filoha mihitsy no miteny hoe alefaso ny CV anao, satria hafa indray izy am'izay fotoana izay. Ary misy condition. Non, tsy te hampiresaka fotsiny zany, fa tena réel zany. Satria nareo tsy mahalala ny zavatra any ambadiky ny coulisse fa nareo eto am Facebook. Dia inona ny zavatra nitranga? Nanjavona le olona rehefa avy eo, ny afak'ampitson'iny renay le izy. Ka izao le izy raolona. Fantatray ny fomba fiasanareo an, fa zany le fanaonareo te hampijabaka olona, te hamandrika olona, ary avy eo nareo mandoso-potaka an'le olona, de amizay nareo misandratra ho azy. Ka eto zany dia mazava be ny ahy ny teniko, Zaho Ramanatombotsoa Jean Luc aloha, tsy fantatro ny rahalahiko isany avy ato amin'ny Gardien de la Révolution, fa mino aho fa mitovy hevitra daholo zahay fa mba tsy tiako le hoe tonga de mandray fotsiny ny ny pardon, ny mandray ny teny no miteny amin'ny anaran'ny olon-kafa dia ho ren-tany ho ren-danitra fa tsy mety amiko izao régime izao. Azonareo asarotra amizay ny titre ny opposition raisiko am voninahitra. Ho anareo mantsy hoe matahotra daholo mantsy nareo reo ny hoe ho mpanohitra. Enina ry zalahy mivorivory ery hoe ny vondrona zao ary ny vondrona, ah zay anie tsy mpanohitra fa zahay mba te hiaraka de hita tsy maninona, aleo raisiko ny flambeau. Efa vonona koa aho ary efa notenenina rahateo hoe olon'izao olon'izao, io anie ny fotoana no mana-mampiseho azy e! Ka tsisy matahotra ny ho soram-potaka ny amin'izany mihitsy fa de hoe tsy mety amiko le fomba fanaovanareo politika satria nareo mavandy, zay le izy, mandainga, mpamitaka. Mpamandrika olona. Ary zay milaza fa za miaraka am mpanao politika reo aho, avoay. Porofo sary to. Fa ianareo rehetra reo efa tapitra nandeha nivaro-tena tany daholo. Nandeha tim kely de rehefa tsy nety de nakatsy amin'ny HVM kely de tsy nety, de nakatsy amin'ny tgv kely de tsy nety, de zao ndray PRRM ndray, sasany zany tsy menatra efa hita mihitsy fa nanao t-shirt orange de tampotampoka eo PRRM, de reny avy eo samy miteny aminay hoe ry zareo forongony, ô leretsy e! Mais de qui se moque-t-on? Izany hoe atsipinareo aty aminay le zavatra ataonareo, satria fantatrareo fa ny vahoaka mbola marary tamle Rajoelina ary ils ont raison. Tsy misy te hipodianana iny eto. Fa io no ataonareo fond de commerce fa tsy hateza io hoa. Satria efa miseho mihitsy ny lotonareo. Miseho ny lotonareo rakorakofana an'ity refondation refondation poakaty, refondation n'inona? Mascarade. Les masques tombent. Zay no lazainareo fa an'izany, zay androany hampidina ny masque, mbola misy raha hafa ho zakako avy eo. Fa zay aloha ny fanokafam-bavony, ataovy tatitra any amin'ny lehibe anareo zay mpaniraka anareo, hoy Pasteur RGL hoe il est dans l'opposition. Tsy hoe miaraka amin'ny opposition an, il est dans l'opposition. Samy hafa be zany. Ny opposition mantsy tsisy tompony. Tsisy tompony hoe ry Ravalomanana, ry Nihajo, tsisy, reo ara tsy matoky lolo, miala tsiny aminao monsieur Ravalomanana, miala tsiny aminareo tim, amin'ny fotoana tokony hitsangananareo nareo tsy mitsangana, qu'est ce qu'il y a, inona ny deal any ambadibadika any? Ry Hajo zany modimody fanina any ambadika any fotsiny, hoe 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 mampiseho sary hoe aty ambanivohitra zao, mandeha mandro mamboly vary, fetsy aby anie nareo e, avy eo rehefa masaka le raha, iny aby nareo mipoitra avy any hoe zahay mpanohitra. Aha! Mila clair eto ny vahoaka malagasy, raha sahy ianareo an, salory ny maha mpanohitra anareo fa tsy manao sababaka eo hoe sady atsy ny aroa no atsy ny aroa, ny ahy zay mazava ny ahy zay. Sahaza ny ahy mazava be, oui je suis contre ce régime, pourquoi? Pas la personne mais le régime parce que la pratique que vous faites tsy mifanaraka amin'ny etikako satria tsisy etika ianareo. Mandainga ianareo, mpanao menace olona nareo, maniraka an'ireny faux faux journaliste tahaka an'i Fernand Cello ireny ianareo, mbola ho avy koa ny tour-nao Fernand Cello, amin'ny resaka raharaham-pitsarana, satria nareo mahay miteny, de ozy nareo le vahoaka tsy sahy miteny, non, tsisy monopole eto, tsisy monopole na opinion publique eto, je parle sous serment, mbola averiko indray, eo ambanin'ny fianianana zay naha mpitandrina, maha mpitandrina ahy. Mazava angamba zay an! Tsisy resaka miolakolaky ny ahy ty fa taloha zay mbola niezaka foana ny hoe ozy nareo hoe mba inona ny solution, nanome zay fa zany no nanaovana anay, zay indray no lazaina fa olona zao, olon'ny ranona, olon'ny ranona nefa ry zareo tena olon'ny ranona. Io anie ho asehon'ny tantara eto e! Ary za eto fona mostana ohatran'ny hoe mibahana be androany. Tadidio daholo ny tarehin'ireo olona ireo androany. Nareo vahoaka malagasy tsika mantsy mora manadino. Fa hamaray ireo raha mivadika io globe io de miseho ho mpanohitra koa. Ah zay de tsy mila. Za aloha de miala tsiny. Tsy ohatran'izao hoe tampotampoka eo de refondation daholo izy mianakavy, manangana fikambanana kely eroa, mangana fanambarana, fanambarana, avy eo kay zarao amizay le vola. Miala tsiny fa mahitsy ny ahy zay an, omeko an'i Moustane ny fitenenana, anao ny fitenenana hozy izy Koto zay. Faly miarahaba anao moa Pasitera, faly miarahaba antsika mpijery antsika rehetra rehetra, miarahaba ny vahoaka malagasy maneran-tany. Efa natomboko anao moa le izy Pasitera de efa aviavy masiaka moa anao teo, de raisiko amin'izany fotsiny le izy satria araka ny natsidika anao teo misy zavatra mampalahelo sy mampiomehy kely sady mampalahelo zany ny tanora ny zavatra niseho teo amin'ny tambazotra vao teo de hoe fanambarana fanambarana iny zany no tiako sintomana ny sain'ny vahoaka malagasy sintomana ny sain'ny tanora koa satria fantatra anie na de tsy misy porofo mivaingana androany an Fantatra daholo, nandalo tamin'ny toerana roa tanora izahay, fantatray ny mécanisme ny politique ao Madagasikara, raha mijery fotsiny Amin'ny fo tsy miangatra tsika, misy fanambarana de mitovitovy ny procédé, mitovy ny procédure, 72 heures ato hoe, 72 heures ery, 72 heures, ohatran'ny hoe olona ray ihany no naniraka. Tsy hiteny hoe betsaka ny te hahazo toerana de mikarama ianareo an, de ianareo moa lasa fitaovana De rehefa kianina moa ianareo rehefa tenenina de hoe aa zay malahelo toerana zay malahelo fihinanan-kanina anareo zay manimba manimba sera e! Tsy zany le izy. Firenena io an, tsy lalao tsy kilalaon-jazakely hoe atao an'izao androany de rahampitso miteny an'izao, hanala ny praiminisitra androany de rahampitso te hametraka olona iray te ho minisitra. Ianareo samy ianareo ihany no mitantara aminay rehefa avy eo hoe i Tay Ryan ny invité ny ministre Ryan tary amin'ny restaurant de nomeny 15 millions de ny tokony hiteny ah zay tsy nanao sa le tsy nanao a tsy nasa tsy nahazo sa tsy nanao a de ireny mitantara indray rehefa avy eo de eo moa misy manao enregistrement audio de tsy mbola anjaranay hizara an'izany androany fa be dia be nareo voakarama amle resaka fanambarana. Hitantsika moa reny, ny sasany manao association ery de rapitso ndray izy manao t-shirt menamena ery de ary izy manao bandeau de aty izy, tena lasa ohatran'ny hoe fanaovam-politikin-jazakely le izy fa tsy resaka raharaham-pirenena tsony. Raha refondation ny hitondrantsika an'le izy a, nefa ohatran'ny tsy haiko lasa fitadiavam-bola, fitadiavan-tseza zay ny mibahan-toerana am'zao. De rehefa miteny moa izahay de mahazo mahazo message anonyme, mahazo mail hoe nahazo 15 milliards, le olona nandefa message farany pasitera no tena mampiomehy anahy de hoe nahazo 15 milliards isika Sady tany amin'i Ravalomanana, tany amin'i Ravatomanga no tany amin'i Rajoelina. Tena le olona fotsiny tsy mieritreritra hoe le 15 milliards ve azonay tamin'izy roa sa samby nanome 15 milliards tena faly koa sa mba omenareo preuve zay, mba omenareo porofo zay fa zay efa te hanao Izy roa sonia mihitsy an'le nga. vola. Izy roa ngamba zany nanome antsika. Tsy de hibahana mihitsy koa satria tsy mieritreritra le olona fa faly fotsiny te hanaratsy de alefaso zay tianareo alefa. Tsy hibahan-toerana ohatran'ny émission an'le zalahy niresaka Facebook be iny fotsiny satria iny ny atsidika antsika kely eto hoe Tiako hoverenana jery todika an'le fanaovana politique satria olona anankitelo moa symbole ny hoe nitarika fitoko- fi- fitokonana tany à Madagasikara de mba niteny tamin'ny fahitalavitra ray tao Antananarivo aho de hoe misy fahalalana betsaka loatra hono eto amin'ny Facebook. Ray moa niteny hoe be dia be ny sarimbavy hoy izy de ah zay mbola tsy niafina zay tonga de niteny ary miteny amin'ny anaranay ah tsisy compte fake donc zany ah tsy miafina izahay ray izany faharoa matoa izahay miteny matoa izahay mahazo porofo be dia be avy any Madagasikara satria efa tsy masaha miteny intsony ny olona any Madagasikara Tsy afaka hiteny aminay ianareo hoe be dia be ny fahalalana. Matoa ny olona mitsikera indraindray manao compte fake any Madagasikara satria matahotra izy. Zay moa fa elaela nanaovana le miteny amin'ity tsy tsy mety amin'ny politique ity aho. Za ary mbola mahatadidy na dia Nafampana ny raharaha tamin'ny andron'i Ravalomanana, za ny tenako zao mbola nasahy naka micro tambonin'ny estrade na tany à Diego io na tao Antananarivo. Takizay koa tamin'ny andron'ny transition tena mbola nitana micro mbola tena hoe nivoaka gazety. Tamin'ny andron'i Rajaonarimampianina mbola nasahy niteny tany à Madagasikara. Iny moa resahan'ny olona hoe tamin'i Rajoelina, tena niteny tsy nitsahatra izahay. Eny e, be dia be ny voahenjika, be dia be ny gadra, fa mbala nisy nasahy niteny ihany na dia mananihany ary. Fa amin'izao anie, N'inon'inona teneninareo hoe malalaka, tsy malalaka zany miteny ao Madagascar. Ny mpiasam-panjakana matahotra. Ny bandy kely mbola tonga saina matahotra satria. Misy manaraka, misy manenjika, misy menace, misy iny iny hitanareo ny tenenin'i Mikolo ireny. Dia mahagaga fotsiny hoe ny tompon'andraikitra mpanjakana miseho hoe izy mety fahalalana ny aminy na le olona miaraka aminy na le olona voakaramany miteny dia ohatran'ny hoe malalaka le izy fa eto aho izay miteny an, tsisy zavatra malalaka zany ao Madagasikara amin'izao, raha avela malalaka io mino sy manantena efa nidina tany an-dalambe ny ankamaroan'olona. Raha tena misy fahalalana io, tsy misy ramatahora io, efa nidina an-dalambe ny olona. Fa fantatro anareo moa manao le populisme de de jerem-potsiny fotsiny. Izay moa re point point iray fa tiako hoverenana koa amle jery todika mi filoha miala tsiny aho miteny eto hoe filohan'ny antenimierampirenena le niteny nanao émission tamin'ny herinandro a de efa nanitsika mihitsy tsy niteny fa rehefa nandinika ihany de tsy maintsy hamaly kely fotsiny hoe tsy hoe mamaly ny zavatra noteneniny retraretra fa manasongadina mampatsiahy satria naverimberiny fotsiny hoe Raha ravanareo izay androany a, raha tsy misy zany constitution zany a, tsy misy bailleur, tsy misy bailleur hanome vola, tsy ho voaloa ny mpiasam-panjakana. Mampanontany tena ihany rehefa hoe mikitikitika mikitikitika ny assemblée nationale de matahotra foana hoe tsy ho hisy bailleur, tsy misy tsy misy vola intsony handoavana ny karama mpiasam-panjakana. Nefa tsy matahotra izany sanction izany rehefa isika mitonatonana miady amin'izany bailleur de fonds maka any amin'ny toerana tsy tokony aleha indraindray, manao zavatra tsy tokony atao, mampiditra fitaovam-piadiana ao a Madagasikara. Zany tsisy atahorana satria intérêt-nareo manokana le izy an, tsy atahorana. De atao fampitahorana foana zany hoe tsy hanome vola ny bailleur. Raha tsy diso aho an, dimy taona tsika nanao transition an, toa tsy nanome vola ny bailleur de fonds tamin'izany dimy taonan'ny transition zany an, na voaloa foana ny mpiasam-panjakana ny karama tandritra ny dimy taona. Zay manko nahatonga, zay anisan'ny point nahatafaverina an'i Ingahy Rajoelina teo amin'ny fitondrana. Satria ny olona zany nieritreritra hoe na voaloa foana le karama tao anatin'ny dimy taonan'ny transition de rehefa avela Rajoelina de hiroborobo ny toekarena, hiroborobo amin'ny fandrosoana i Madagasikara. Tany zany namitaka an'le vahoaka malagasy. Kanjo rehefa tonga teo amin'ny fitondrana, niverina teo Andriamatoa Rajoelina tamin'ny 2018, dia tonga le forongony isan-karazany izay tsy nitolona tamin'izany transition izany, dia lasa iny ady saritaka, fitiavan-tena, fangoronan-karena, trafic sy ny tariny. Io koa no tiako tsindriana Pasitera. Ny mahagaga an, le olona izay nitehaka an'i Rajoelina retraretra, zay moa 2009 2010 zany an, efa tsy nitehaka an'i Rajoelina, ary zay anisany, indrindra indrindra izay ratsirakiste, anisany tsy nanohana an'izany Rajoelina ho filoham-pirenena zany tamin'izany fotoana, na i Ratsiraka mbola fahavelony ary tsy niteny hoe tsy izy io, fa ny ianareo be dia be aminareo androany io manaraka an'i Prezida Mickaël io, anisan'izany io pre- filohan'ny Antenimierampirenena io, sy ny ekipa be dia be ao aminy, sy nitehaka ary nihizingizina niverenan'i Rajoelina teo amin'ny fitondrana 2018. Tao anatin'ny roa taona, niara-nisaosy, niara-nanao izay rehetrarehetra tao, dia androany ianareo indray plus fanatique kokoa manenjika an Rajoelina, lasa izahay izay tsy nanohana anazy, izahay indray no lotoina hoe te hamerina anazy eo amin'ny fitondrana. Mba azonareo antsaina ve ny zavatra tianareo sa le hoe tianareo fotsiny misarika ny Malagasy mba ho donto? Avendranana? Avendranana atao vendrana daholo ny gasy a, omena information tsy ao aminy foana de miteniteny foana de plus le malagasy a tsy mahazo le information, tsy mitroatra, mitazona ny fahefanareo ianareo a, mitohy ny bizina, mandeha ny retraretra, zay zany ny tianareo atongavana, efa fantatra zay, satria raha niteny zay teto Nanome soso-kevitra foana izahay, tsy hoe nanohitra bontolo izahay teto, nanome soso-kevitra ho an'izany refondation izany, ho an'izany andao hanao réconciliation nationale ny Malagasy dia hanao refondation de la République. Zay ny andrendrena dia ireto ny solution. Fa ianareo nisafidy ny lalana andehanareo androany. Raha tsy mahomby izao fitondranareo izao dia iza no omenareo tsiny? Izahay le niteny ve? Zay tsy nitsikera fahatany teto a! Losany ohatrany hoe izahay ny tsy tia fampandrosoana an'i Madagascar, izahay ny tsy tia anareo mitondra an'i Madagascar. Zay zao ny teneninareo amin'ny vahoaka malagasy nefa zavatra tsy marina. Au contraire, Izahay tokony niaro izao fitondrana roa izao hatramin'ny voalohany raha nanaraka ny tena hoe foto-kevitra nijoroanareo hatramin'ny voalohany. Raisiko fotsiny hoe colonel niteny, ravana ny institution rehetrarehetra. Andao dia ny ampitson'iny ihany ianao miova hevitra. Ohatran'ny natao tao amin'ny assise militaire. Manomboka androany aho miverina civil. Ny ampitson'iny ihany ianao efa miverina tenue militaire. Dia iza ny hino ny zavatra teneninareo androany? Iza ny hino? Nefa le fanatique sy le hoe le olona mpikaraman'ady le olona mahita ranondranona ao aminareo miaraka amin'ny fitondrana eo aminareo a no miaro bêtement eto de lasa manakena olona, manaratsy olona, manenjika ny fiainan'olona, vie privée n'olona. Ataonareo ary. Sasany moa Ny mampalahelo de mba fanisan'ny ray aman-dreny a, manana toerana maha izy azy a, mizara ny adiresin'olona aty andafy, zavatra délit zany, efa crime ary zany rehefa aty fa tsy délit intsony, de izy indray miseho be vava hoe hitory, ho tonga any andafy hanambotra, tongava, zay teneninay hoe tongava. Tanàna tan-dalàna ity an, ho hitantsika eo iza no tompon'ny lalàna zany, fa tsy hoe rehefa mitondra firenena ianareo eo amin'ny hoe fitondrana fanjakana malagasy de hoe zay tianay atao io rangaha fa mifatesa any zay te ho faty, na maty noana, na matin'ny dahalo, na matin'ny insécurité, tsy maninona zany. Fa ny mampalahelo an, ny tena nijery an'le mission an'le filohan'ny antenimierampirenena pasitera tena miala tsiny fa mbola izy indray miteny hoe isika mpiteny no manara- manabarabara ny malagasy, isika indray hono no manabarabara ny toe-tsain'ny malagasy, lasa isika indray no faute satria isika miteny ny zavatra misy. Io moa miteny daholo ny mpomba sy ny compte fake le mahagaga koa an, ny compte fake zay manakiana an'le fitondrana zay ny mampiteniteny mamp henjana ianareo fa ny compte fake retraretra le manohana fitondrana afa zay fantatray koa hoe iza ny mikarama an'ireo ao aminareo fantatray tsara zany Izay olona andraindrainareo, le hoe financier, les financeurs et les bailleurs, zay andraindrainareo rehetra rehetra, zay mpikarama an'ireo compte fake be dia be ireo, zay manompa olona rehetra rehetra, zay miteny mikasika ny fitondranareo, tsy maninona iny, deux poids deux mesures, ny lalàna moa tokony ho impersonnel, général ho an'ny rehetra, fa rehefa eo amin'ny fitondrana moa mahalasa ataoko hoe miala tsiny amin'le voambolana ampiasaiko. Mahalasa adala le fitondrana. Mampiteniteny foana. Ohatran'ny mievonevona zay ianareo, ohatran'ny hoe ianareo ny farany tampony. Tsy maninona. Be dia be ny nandalo teo amin'io fitondrana io an. Aiza daholo izy ireny. Raha ny nanao mety, io izy. Hitanareo, tsy mitsoaka, tsy maninona, mbola mahasahy miteny mandrak'ity androany. Fa izay tsy nanao ny tsy mety kosa, tsisy hitantsika intsony. Mbola tsy mahay maka lesona ve? Tena mbola tsy mahay maka lesona ve? Iny moa point iray izy lehibe nanao tiako nanaovana jery todika pasitera ialana tsiny raha somary lavalava kely an. Ny anahako asongadiko fotsiny hoe ianareo tanora izay mandray vola amle fanambarana sy le fanaratsiana le sy fanompana asio fiheverana ihany satria miharatsy miharatsy izy teneniko zany an ny fanaovana politika ao amin'io firenentsika io mihamaro ny règlement de compte mihamaro ny fanenjehana isan-karazany atao fitaovana ny institution fa misy farany ny zava-drehetra. Hitantsika ny fitondrana teo aloha inona tsy nataon zareo, aiza daholo iry zareo amizao, ny vola nananany, ny pouvoir nananan zareo retraretra, mbola manana pouvoir mihoatra anareo zao lavitra ary nanam-bola mihoatra anareo zao lavitra, na dia efa miezaka mangalatra ary ianareo be dia be ao anatin'ny efa-bolana fa hitanareo ihany ny hafarahany. Rahampitso, mangataka porofo moa ianareo, ianareo moa tsy fihatsarana eto amin'ny Facebook tena miala tsiny. Fa zany porofo zany an, tsy ho alefalefa aminareo eto amin'ny Facebook aloha. Fa ohatran'ny nanaovan'ny zalahy an'io Ravatomanga sy ny tariny ireo, rehefa tonga ny fitsarana, rehefa tonga ny fotoana, misy foana io porofo io teneniko aminareo. Ary ho hitanareo eto amin'ny Facebook foana zany. Fa io porofo zany an, zany zavatra hoe arme zany amin'ny fomba fitsarana satria miankina amin'iny an ny maha mitombina sy tsy mitombina ny fitsaranao ny olona raha androany ny asadasada linginao eto ny hoe ity ny porofo iry zalahy mbola ao an ao zany ohatran'ny hoe misy mission zany ny ao amin'ny ministeran'ny fitsarana misy olona nahazo mission hoe anadio ny olona ohatran'ny hoe mission le olona ao tsy hiteny anarana aho hoe anadio ny olona mpanao trafic sy ny mpangalatra sy ny mpanodikodina harem-pirenena rehetrarehetra zay metimety amin'zareo a diovina atao audience à huis clos any gaga anao hoe ny olona condamné eo tsy condamné tampoka ah, afaka fisalasalana madio tsy hita tsony tsy hita le fitsarana hoe fa eny e anareo ny fahefana zay tianareo atongavana io zay tianareo atao atao aloha am'izao de aoka hitantara ny tantara ny hitsarantsika raha rahampitso afaka pitso aleo aloha ajanoko eo aloha ny anahy pastera fa sao de lava Merci. loatra. Ya. Ya, ho raisiko indray ny tohiny. Ty moa androany de déballage. Satria tsika eto amin'ny Facebook. De hozy ny olona hoe nareo moa miwatawata fotsiny eto, tsia. Rehefa ny olonareo no miteny de tsy miwatawata fa rehefa zay de miwatawata, manao deux poids deux mesures nareo. Fa eto guerre de communication hozy ny olona. Zay tsy manao communication fa zay mi-informer ary mi-sensibiliser. Miala tsiny aho miteny an'izany satria miresaka serasera. Misy olona roa tiako horesahana eto, Rolly Mercia sy Fernand Cello. Reo mantsy an no miseho azy au rôle amin'ny resaka serasera. Raisiko manokana aloha ingahy Fernand Cello, ingahy Rolly Mercia. Nanao fihantsiana ianao hoe nareo rehetra izay nanao sonia an'ity taratasy ity an, tongava aty Paris fa ho avy aho. Dommage moa za tsy any Paris fa aty Belgique. Fa azoko omena anao koa ny adiresin'ny tranoko satria ianao miteny hoe ho avy am-baravarana dia tongava aty amiko koa ianao raha ohatra ka izay no tadiavinao. Tao anatin'ny fanambarana ozy ianao hamaly anareo aho, hi-concerner ao anatin'iny ary za tsy mitsoaka. Satria misy une partie tamin'iny déclaration conjointe nataonay iny an, misy phrase-ko mihitsy ao. Moi j'assume ce que je fais parce que fantatro ny zavatra ijoroako. Inona le zavatra ijoroako? Journaliste ianao Monsieur Rolly Mercia avant d'etre politicien. Ary talohan'ny nahalalako anao tao anatin'ny PRRM, mbola journaliste, be dia be ny mpanao journa, mpanao gazety fantatro niara-niasa taminao, efa nahalalako momba anao, ny fombanao sy ny déontologie-nao. De hitako fa miverina le izy zao. Ny ny adinao sy Tahiana, ajaranareo iny. Hoe nanala baraka anao, niteny ratsy anao, sy ny sisa, c'est votre problème. Za raha nanao ny déclaration conjointe iny, tsy ny adinareo mianadahy, fa ianao mi-divulguer données personnelles ny olona sur Facebook, c'est un délit. Ozy anao tamin'ny anarako io fa tsy amin'ny anaran'ny repobli-, ny PRN, vao mainky loza. Vous etes censé connaitre la loi. La loi de la RGPD aty Europe zay tompokolahy no mipetraka fa tsy hoe ianao any Madagascar de ozany hoe ka za ty Madagascar de ze tiako io. Aa tsy ze tianao no atao an. Lalàna ny RGPD ny mamoaka ny données personnelles ny olona tompoko dia faute grave. Ary iny no nanaovako déclaration conjointe fa tsy ny adinao sy Tahina. Ny adinao sy Tahina regleo any. Samy mi-assumer ny teniny ny olona. Za tsy mbola nanao attaque personnelle an'iza n'iza zany teto. Na mahery teny aza. Zay moa fomba fiteniko satria amin'ny maha zanaky ny avy any atsimo anah. Fa raha ohatra kosa ny amin'iny resaka données personnelles iny, ijoroako hatramin'ny farany Monsieur Rolly Mercia, na faly ianao na tsy faly ianao. Satria tsy namaly aho mantsy tamin'iny provocation anao iny fa navelako loha. De mba nijery an'ilay plaidoirie anao aho nanazava mirefarefa amin'ny tany. Sao ve hoa aa ka za amin'ny anarako amin'ny maha za Rolly Mercia fa tsisy idirana fitondram-panjakana. Ianao anie mbola mpiasa mbola mpitondra fanjakana e, tsy afaka manao an'izany ianao. Za anie zao miteny eto na de tena amin'ny anaran'i Jean Luc na tiako na tsy tiako tsy maintsy mipetaka ny déontologie maha pasteur ahy sy ny appartenance ny organisation misy ahy, tsy azonao fafana amiko zany ary tsy azo fafana aminao zany fa tsy hoe rehefa hiditra ao anaty combat ianao de hoa esoriko aloha ny casquette maha mpitondra tenin'ny communication au niveau ny PRRM, non! Ireny no ahitana taratra ohatry ny ahoana ny fomba fiasanareo ao amin'io PR eo amin'io république ny refondation io. Manao ny tao fahatany ianareo. Tsy hoe akory rehefa nareo amin'ny fahefana dia vous faites ce que vous voulez, araho ny lalàna. Donc n'inon'inona argument nao, ka izy nanompa anah, ka izy ni-traiter anah de tous les noms, tsy tsy manana droit ianao mamoaka données personnelles ny olona. Aty aminay aza za fiangonana manao fetim-piangonana, fetim-piangonana, kristianina ko. Mbola erako le olona azoko aseho Facebook ve ny sarinao? Ary azon'ny zareo toriana aho. Tena antanina tsirairay mpiangona, masina taratasy, loi RGPD, sao dia tsy fantatr'i ingahy aloha zany. Hoe je sous-signe, j'accepte, sarin'ny zanakay mianatra aty an, misy lakilasy, ekenareo parents ve ny hakana sary ny zanakareo any an-tsekoly ka avoaka amin'ny journal de l'école, journal de l'école fa tsy Facebook, ekenareo ve an, raha tsy ekenareo dia soniavo, raha ekenareo dia ekeo. Enao nefany an, ahahaka anao amin'ny place publique ny adiresin'le olona sy ny olona rehetra mpanaraka anao, de iny ianao avo vava hoe amin'ny anarako ary sy ny sisa sy sisa, ny nangatahanay, za koa anatiny, ny démission anao tsy noho ny adinao sy tahina fa ny fomba fiasanao mihitsiny, tsy manaraka déontologie, tsy resaka incompétence fa resaka tsy fanajana lalàna. Olona ohatr'izany manodidina anao mon colonel. Minimum amin'ny resaka fanajana lalàna tsy hajain'ireo olona ireo fa hoe raha matahora ho avy aho, fantatrareo zany Rolly Mercia zany. Fa iza ny intimider anao am'zany? De qui? Miala tsiny an! Aleo tsika tsy hifampilolololo eto an! Ny ahy ny zavatra nosoniaviko dia assumer-ko. Miteny moa anao tsisy nanao sonia ka iny fanambarana avoaka any fa za tena miteny hoe zaho anatin'iny. Tsy milefa zao lehilahy zao rehefa misy raha tiany ijoroa. Tsy milefa. Tenoa soa, tsy milefa aho amy raha ijoroako. Fa tsy tsy ahodikodinao ny resaka ka zao ka zao ka zao. Mba vari- avereno vakinareo ange le le fanohanan-kevitry Ingahy Rainy tamin'iny e. Pour un journaliste expérimenté manao faute ohatr'izany. Non any Madagascar zany an, ça passe parce que il est au pouvoir. Zay ny any amintsika. Ray zay. Ny ahy tiako tenenina hoe le fahalalahana ozy anareo, ianareo zany maninona manana droit manao ze tianareo atao fa rehefa zay milaza zavatra marina de lazaina fa forongony. Mora be mantsy le izy, tsy manana argument mantsy nareo de forongony, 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 zay foana ny repetition ny olona tsisy apoaka. Faharoa, ingahy Fernand Cello, Monsieur le mercenaire, iny le resaka omby iny, matoa miteny eto dia je parle sous l'autorité des experts des magistrats, za mpitondra tenin'ny olona eto ingahy Fernand Cello a, e fa tsisy nanakarama aho fa ny justice malagasy no mampiteny ahy eto. Ataoko maheno tsara an, ny fitsarana malagasy no mampiteny ahy eto. Sao misy hiteny hoe nahazo milliard ndray. Nanao émission ianao avoay eto zay marina ny amle resaka aferana omby iny. Ity resaka tsy mandaingo. Resaka tiana hatavy le izy hozy zareo. Ka tsisy resaka dahalo iny na iray aza fa resaky ny adin'ny mpiray tampo dia avadika am'zay itiavana azy. Zay mantsy le izy zara ara misy zavatra satria ny olona am'zao efa maimbo rà. Ny dossier momba an'izany retraretra zany an dia nalefa aty amiko. Fa Ramanatombotsoa Jean Luc tsy manao racket. Ramanatombotsoa Jean Luc tsy manao ramatahora mba hahatonga ny olona hanaiky azy. Fa miteny fotsiny hoe tempéreux kely le tempérament-nao zoky zandrilahy. Tsy hoe nareo mahay miteny eto amin'ny Facebook dia nareo no tompon'ny teny. Fa za raha mijoro eto ka miteny eto, isaky ny miteny zavatra, tahaka an'le tamin'ny resaka momba ny ministre ny justice, dia efa eo am-pelatanana zavatra maromaro, fa tsy hoe parler pour juste avoir de buzz, zany manao buzz zany juste manao story time de malaza e, tsy sahirana ohatr'izao mitady raharaha zao zao, zany zao lasa ennemi numéro un e. Na mody à Madagascar ary tsy azoko atao fa efa nahazo menace aho. Aleo ho henonareo vahoaka malagasy zany. Na hody à Madagascar ary tsy azoko atao fa nahazo menace aho. Mare tsara. Afaka hiteny ndray zareo tsisy an'zany tsisy an'zany. Donc zany mitady raharaha eto oui satria le vahoaka tsy tsisy miteny an de aleo aho hisolo azy fa ianareo hoa misy manakarama de mahay miteny, za karamain'ny ranomasom-bahoaka, raha tianareo fantatra izy any an-damosina RJL, karamain'ny ranomasom-bahoaka zay tsy sahy miteny satria nareo manao ramatahora ao Madagasikara, tompon'ny sandry, tompon'ny basy, tompon'ny vola, tompon'ny fitsarana. Entre parenthèse, le olona anisany namandrika ahy tamin'le resaka PM iny de olona faran'izay akaiky an'i Fanirisoa no nampanao an'le opération. Elle va se reconnaître. Elle, E L 2 L E. Maheno tsara ianao madama? Elle va se reconnaître. Mais vous êtes trop corrompu jusqu'à l'os. Vous êtes corrompu jusqu'à la moelle. Ka za de miteny hoe moramora avao zandry lahy e. Efa niteny anao reo olo reo, fantatrao reo olo reo hoe moramora ihany. Fa ianao tsy mety fa mbola manitsaka accélérateur. Misy farany anie ny fanitsahana ny madinika ty e. Misy farany. Boribory ty tany ty. Tsy hilaza détail eto aho satria manjary il va avoir le devant araky ny tenin'i Moustane teo de avy eo hifototra any amle olona manana anle dossier fa tiako ho fantany fotsiny le izy, hanome soupape indice fotsiny aho sao de lazainareo fa mamorona. Io tompony io sy le tovolahy antsoina hoe T mifanomboka amin'ny T ny anarany de ny S ny tohiny no mi-insiste be mihitsy haka reo omby reo de nitory olona anakiroa. I R de fantatrareo de fantany le anarana no anaran'ny tompon'ny omby io ary i G sy F no rahalahiny notoriny. Ady lova izy ary nanao be saina i R ary nisy fotoana tany amy 2004 tany ary nisy poa-basy tao amin'ilay tanàna nahafaty ny zanak'i R izay fahadisoany tanteraka anefa. Nitory i R ary nisy général izay minisitra taloha no namoaka omby forcé tao ary tafavoaka zany. Tafiditra tao ny P na ministera teo aloha, de olon-kafa ndray zao no nampiasain'i R dia natafavoaka omby maromaro indray. Tsy hay indray izay nahazo an'i R sy TS fa nanao kolikoly tao amin'ny fitsarana dia nivoaka indray ny didy hoe restitution 1500 isa. Izay tsy possible mihitsy zany anefa, tsy possible. Je parle sous l'autorité an'ireo olona magistrat reo. Averiko indray, je parle sous l'autorité an'ireo magistrat reo. Ary TSR nahavita nanao faux usage de faux amy resaka sonia satria notoriany zareo i G izay illettré ary nigadra de nanaovany zareo taratasy faux mihitsy sonia nefa olona illettré comme par hasard un illettré sait signer ary tsy capable manoratra ny anarany fa raha tokony ho izy dia empreinte no eo. Cinq sonia no teo. Le diable se trouve dans les détails monsieur Fernand Cello. Le diable se trouve dans les détails. Ireo omby ireo tsy mi-existe intsony fa omby any anaty kijana olona hafa tian-jareo aripaka nefa tsy rariny izany. Eto amiko ireo taratasy ireo, tsy latsaky ny 36 pejy. Ajanoko eo angambany an. Ny hafatra ho anao fotsiny ingahy Fernand Cello, calmez-vous. Vous n'avez pas le monopole de l'information. Mazava ve zay? Vous n'avez pas le monopole de l'information. Nanay tsy information fa nanay donnée par des magistrats. Capiche? Comprende? Ok. Zay angamba ny izy fa tiako atongavana mantsy de hoe ho anareo vahoaka inona ny antony mahatonga an'i RGL miteny an'izany? Ny olona eto amin'ity Facebook ity zany mieritreritra izy fa rehefa miaraka amin'ny fitondrana dia zareo ny tompon'ny fahamarinana. De afaka misetrasetra any amin'ny vahoaka any ambany lanitra. Ny éthique anareo amboaro aloha. Impiry no teneniko teo hoe vous n'avez pas d'éthique. Misaotra tompoko. Zay ngamba ny ahy fa averiko aminao indray Mostana ny fitenenana. Eny Pasteur, tohizako le izy satria araka ny teninao teo hoe matetika re- rehefa ry zalahy eto amin'ny Facebook na any an-tanàna na le miseho télé a, rehefa miaraka amin'ny fitondrana de izy mieritreritra hoe izy ambonin'ny lalàna, izy manana pouvoir à tout, izy mahazo mi-denigrer anao, izy mahazo manompa anao, izy mahazo maniratsira anao fa enao tsy mahazo mamaly. In- rehefa zay zay foana zay ny toetsentsika malagasy rehefa miaraka amin'ny fitondrana de mahazo manao ny rehetrarehetra. Niresaka ianao Andriamatoa Fernand Cello teo an, aleo tohizako am'izay le izy satria tadidintsika tsara nisy fotoana zay niteny hoe nisy olana resaka Raissa manana enregistrement izahay. Niantso anah izy. Aleo teneniko eto. Be dia be zavatra niteneniny tao. Fa rehefa niteny izahay, mino izahay, raha porofo tadiavinareo, mahatonga izy nigadrainareo androany, manana porofo iny. Zay olona miteny manko ataonareo soit adala, soit tena ohatran'io. Miala tsiny manonona anarany Colonel Patrick. Eny e, misy tsy mety ny nataon-jareo tana fiarahamonina. Mety misy nihoa-papana satria maha olombelona anazy an'zareo. Fa kosa misy famarinana ihany zavatra tenenindreo. Ary manana porofo ireo, matoa ireo nasaha niteny. Tsy resaka fanasoketana, tsy resaka fandotovana ianareo zany. Anisan'izany moa namana Fernacelo tamin'izay nihindrahindra hoe mila tokony haverina any am-ponja izy nefa tamin'ny voalohany hoe tokony havoaka, anisan'ny nangataka 700 millions tamin'izany fotoana. Vavany ramatoa Raissa niteny an'izay. Rehefa tsy nanome moa izy, inona ataony? Ary mbola mahagaga rehefa nitohy hoe iza no namoaka voalohany ny arrestation an'i ramatoa Raissa amin'ny andro amin'ny roa alina amin'ny iray maraina tsy haiko amin'ny roa amin'ny roa maraina sa amin'ny iray alina amin'ny roa eh maraina Farnèse niaraka tamin'iza antsika tsy hiteny détail fantatray ny procédure ny zavatra nanaovana guet-apens hoe satria andoha ny volany le olona de rehefa avy eo a noraisina moa izy a Nareo mahafantatra ny zavatra nandalo tany an, fa mino izahay fa ho salama tsara reny olona reny an, na voasambotra any am-ponja, ary mino izahay an, ny olona rehetra rehetra izay nanome zareo nomena ny porofo mbola hamoaka indray andro any. Faharoa manaraka an'izay an, niteny teo hoe colonel Patrick, eny an, miteny daholo ny pompier satria mamono afo de nefa tsy mitombina zavatra teneniny ohatr'izao andro vitsivitsy aty aoriana mivoaka daholo ty taratasy tomobile tsy hay moa natao perquisition sa namidy sa androany misy taratasy mivoaka hoe efa namidy Nefa afak'omaly izy nitenenina hoe perquisition. Dia tsy fantatra intsony, tsy haiko, iza no mandainga, zay tsy te hiditra amin'izany aho, anjarantsika, anjaran'ny vahoaka mitsara an'le izy. Satria zay le niteneniko teo hoe zavatra hafa ataonareo androany an, zavatra hafa ny rapitso an, enareo ihany manimba ny lainga nataonareo. De ze izahay tianareo fotsiny hoe anara-drenirano de hanaika hamela ze tianareo hatongavana. Rehefa mafampana moa le zavatra androany a, iny moa nisy arrestation koa androany hoe hanao coup d'etat. Any daholo le resaka satria ah any fa hamerina an'i Rajoelina, zay indray le resaka, hamerina an'i Rajoelina. Tsy maninona. Zay raha zay ny fomba andraisanareo anazy. Fa kosa raha olona tsy mitombina zany le zavatra tenenin'ny colonel, raha olona adala tsy misaina zany ny colonel, miala tsiny colonel raha miteny an'izany, fa maninona ikaramanareo olona hafa indray tsy handeha hanambotra mihitsy fa handeha hamono an'i colonel. Mbola tsy ni-publier-na moa ny anarany mbola tsy iny fa zany adjudant chef zany. Efa hiparitaka tsy ho ela indray zany. Karamena hatramin'ny cent millions d'ariary. Hifofo ny ain'i colonel. Raha olona tsy mitombina, raha olona tsy marina zavatra tenenin'i colonel, inona ny hamonoana anazy? Inona ny hanenjehana anazy? Mampanontany tena. De izahay ve ny manaratsy? Izahay ve ny manambany maniratsira ny vahoaka manao afera maloto? Fa mino izahay a, fa tsy ho tonga am'zany io a, ary mino koa izahay a, tena hoe. Tandrovana, arovana ny ainy reny olona miteny reny, olona manana dossier reny ary manantena mihitsy izahay hoe ho salama tanteraka ireny olona ireny ary tsy hisy hanjo anazy satria sarotra aminay ny hino, sarotra aminay ny hanaiky hoe misy malagasy sahy miteny de ny ampitso de ho faty. Efa betsaka ny maty zay, any ao ny maty tany am-ponja, any nitondra taketra, marary a! De mbola izany foana ve le fanovana? Zany ve le tenenina hoe misy fahalalana eto? Tsy hitako, tsy hitako zany fahalalana zany an, ary io be dia be ny fonctionnaire miteny aminay an, mandefa zavatra aty aminay an, fa tena hoe mangataka mitalaho, mitomany hoe ataovy anonyme ny source. De matokia nareo anay fa tsisy hamoaka zany source zany eto mandrapaha rehefa tonga ny fotoana le fitakiany zalahy hoe avoay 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 ny porofo rehefa tonga ny tena fitsarana malalaka madio mangarahara de ho alefa zany ohatran'ny nanaovanareo le taloha retraretra reny Mi, tiako raha tiako tsindrina satria le lainga ma, mahasorena indraindray aho hoe misy olona diovina, diovina, diovina foana hoe tsisy nanenjika zany Ravatomanga zany raha tsy io olona io. Aleo tsoriko mazava eto ny resaka. Tsoriko eto le fandehan'le izy. Ny dossier manenjika an'i Ravatomanga tany, tany amin'ny colonel Patrick. De izy nandeha cavale. De i ministre ny justice amizao taty exil niangavy nitalao an'izany colonel zany nakana zany dossier zany. De rehefa avy eo, fantatr'isika moa ny tohiny, alefa tany à Maurice, de ny olona tany à Maurice moa napetrany hoe raha tsy izy an, tsy nanao, tsy nisy fitoriana an'i Ravatomanga. Fa enao iza no nanana an'ireny dossier ireny? Nisy olona namorona an'ireny tany nikarakara an'ireny. Fa tsy androany enao ny asandatra. Fa enao iza? Satria enao ve le finance, financeur, le bailleur de fonds ho an'ny rehetra rehetra. Io moa be dia be ny namana taty diaspora de miaraka mivory de hoe bailleur. Ka efa ny zavatra nikonokononina le amin'ny bailleur de iny moa no tenenina eto hoe le bailleur efa fantatra ny rehetra rehetra satria any ny vola, any ny saosy, any ny mahita couloir ny vola, any mahita couloir ny trafic rehetra rehetra de any zany tsy resaka fanaratsiana zany, mahafantatra an'izany daholo ianareo rehetra rehetra reo fa ny vahoaka moa rebirebena isan'andro eto de aleo teneninay eto zany hoe tsisy vahoaka rebirebenareo eo, tsisy vahoaka manaiky ho adalenareo zany hoe ho ampiadivinareo samy malagasy, aoka zay, aoka zay an, tsy avela hifamono ny samy malagasy, tsy mbola nisy risque goavana be hoe zany adim-poko raha tsy ianareo izao no toa no manao an'izany, tianareo tsy tianareo, ianareo no mampirisika an'izany, raha niteny an'iny zany colonel Patrick tsy tena hoe hampiady fa ny zava-misy efa alingilinginareo anie le izy e, fa be dia be moa mbola tsy mahatsapa an'le izy an, le danger efa eo Fa indraindray aho mampanontany tena ihany hoe tena ho tompon'andraikitra ve ianareo raha misy io zavatra tianareo hatongavana io? Hi-assumer-nareo ve ny responsabilité-nareo? Mbola mitodika amin'ny miaramila ihany aho, amin'ilay institution miaramila, fantatray betsaka ianareo miaramila miresaka aminay, tonga saina fa na ianareo miaramila manana basy ary mbola matahotra miteny, vao maika le vahoaka kely zay mitady hohanina androany tadiavina androany, indraindray hoe tadiavina tokony hohanina androany tadiavina rapitso ary ko. Satria tena tsy misy. Fa iny moa indray andro tsy haiko mbola ahazo manamboninahitra ve tsika hiresaka amintsika eto zay tsy matahotra mbola hiangaviana fa be dia be moa mbola matahotra fantatray zay ary miombon-kevitra aminareo zay hafa ihany moa ny aina sarobidy ny aina ary matetika mode opératoire ny zalahy amizao menace hatrany amin'ny fianakaviana tena any amin'ny fianakaviana de miteny reo rehefa avy eo hoe misy fahalalana eto Madagasikara malalaka ny miteny malalaka ho anareo mpitondra fa tsy malalaka ho an'ny malagasy aoka zay hazava fa izahay n'inon'inona teneninareo zahay tsy hangina na lotoinareo toy inona na anaovana tsy haiko lainga tsara lahatra tsy mbola nisy nanome vola izahay no hiteny ohatran'ny fanaovan'ny zalahy ao amin'ny facebook sa na any amin'ny tele fanambarana Ny sasany moa na ny asany ary tsy fantatro, na ny fidiram-bolony tsy fantatro, de manao fanambarana ary amle hotel ngeza be ery, de mieritreritra anao hoe taiza no nazahoanao vola? Manangana antoko politika, ianareo ankamaroany tsy miasa eo, de manangana antoko politika ao amin'ny hotel ngeza be, misy financement tampoka, sasany moa efa manao t-shirt complet. De izahay no ambakainareo hoe izahay no voavidy. Me zay androany a, fa mampalahelo le toe-tsaina. Raha izany ny fanovana tena mampalahelo. Eny Pasitera, ialana tsiny raha somary niakatrakatra androany sady ny andro moa mbola amin'ny fotoanan'ny mois du ramadan le jeûne de somary tsy atao lava be le izy a, ary tsy mankahala olona izahay a amle fadiovam-po, fahatsorana, ainga anie hibebaka daholo itsika mpanao ratsy, ainga anie ho tonga saina daholo isika, ataoko hoe isika, na tsy ao anaty fitondrana ary zahay, isika zay mbola miandrahandra izany hoe firenena malagasy manana ny maha izy azy zany, hijoro mandrakariva, hiady ho an'ny firenena ary indrindra indrindra firenena tsy misy vahoaka moa tsy firenena, ho an'ny firenena. Io moa ny retraretra amizao otrany miandry parole d'evangile, miandry ny nomination. De any daholo ny concentré ny olona. Fa io moa mbola miteny hoe nomination mikasika inona moa, hanao inona moa, tsy fantatro fa mbola eto zay mbola mijoro hoe Andao hanao refondation tena izy a, rehefa tsy vonona moa ianareo hanao an'le refondation tena izy a, omeo an'izay vonona io, tsisy nanery ainareo hitondra an'io, fantatra ny transaction mandeha tany hoe iza nitondra an'io, nareo rehetra rehetra mahafantatra ny tantara nisy tao, tsy izahay ny hampianatra anareo, Tsy izahay hiteny aminareo ny zavatra misy ao amin'io firenena io. Betsaka ny ray aman-dreny, betsaka ny haut gradé. Mbola averinay eto hoe rehefa tsy zakanareo le izy, rehefa tena hoe efa nataonareo am'le hoe ingouvernable i Madagascar, miverena amin'ny directoire militaire. Mbola misy Haut gradé, ray aman-dreny vonona hiara-hiasa hanavotra an'i Madagascar. Lainga zany Madagascar tsy avotra intsony zany, lainga izany. Mbola avotra soamatsara tompoko Madagascar. Ary mbola tokony hanana ho avy mamiratra ny Malagasy. Mbola tsy tara izao. Indrindra indrindra amin'izao toe-draharaha misy eran-tany izao dia anao tsika, manana volonté tsika, te handroso tsika, izao no vanim-potoana ny tokony recommencer-na zéro izany République de Madagascar zany. Raha tsy izany antsika tsy hijanona hifanenjika, hifamono, hifanaratsy, hifaniratsira. Zay foana ve no ho avintsika? Zay foana ve no ho avin'ny taranaka antsika? Zay moa anisan'ny niteny efa taona maromaro aho, efa manomboka fotsy ary ny voloko zao aho vao mahita an'le izy. Fa tena misaotra nareo retraretra, misaotra ny olona nijery moa tsy izy ho hitana lava be izy ity androany a, misaotra mankasitraka hatrany amin'le mpanaraka ary isaorana hatrany le mpanenjika ary isaorana hatrany koa le mpanompa. Mino izahay fa raha tsisy anay tsy mikarama ianareo de tohizo ary zay koa anohy mba fomba hoentinareo mikarama mba hampihinan-kanina ny fianakavianareo. Misaotra Pasitera. Misaotra anao Moustan. Za aloha mbola misy zavatra omaniko kely eto tiako horesahana zany. I rebondir kely amle resaka Raissa teo. Oui effectivement, ny zavatra tsara ho fantatritsika vahoaka malagasy aloha an, ny tsy itovizako amin'ny mpisehatra politika sasany an, dia matoa izy manao politika dia manao carrière na mitady vola. De rehefa tsy mety eo amin'ny anakiray de mifindra anakiray, ray zay. Faharoa manaraka an'izany an, za mbola ao anatin'ny atao hoe asa pastoraly an, tsy azo sarahana amiko iny. Dikan'izay zany an, n'iza n'iza ny olona mi-consulter ahy ka misy olona, misy ny atao hoe secret du confessionnat, sao de tsy fantatrareo aloha zany. Zany hoe fitarainan'ny olona na olona tsy, misy ara olona tena tsoriko aminareo a, tena tsy azoazoko en politique ny position-ny, mitaraina aty dia je suis obligé de d'accueillir et d'écouter parce que ampirimina ny tsy fitovian-kevitra ara-politika sy ny tsy fitiavana an'le olona fa rehefa olona mitaraina dia tsy maintsy mihaino ianao satria izay ilay pastoral. Manina aho miteny an'izany zavatra izany? Resaka Raissa io an, dia tao amin'ireny fotoana ireny an, dia nisy fotoana izy no niantso, tsy fantatro izay fomba, numéro kay moa mipoitra aty amin'ny, mipoitra ao Facebook moa ny numéro-ko, tout le monde peut m'appeler, tahaka an'le namandrian'ny zalahy ao ambony ao, hoe alefaso ny CV anao, hoe mba am'zay hono lasa PM, am'zay aho zany avoaka any amin'ny Facebook hoe pasitera nitady toerana PM nefa kay fandrika le izy. De ohatr'izay daholo, de niantso izy ary nitresaka ny momba ny afera retraretra izay mampigadra azy am'izao fotoana izao. Ny antony itenenako an'izany de zao, aty amiko aty an, ny maro am'ireo zavatra nolazainy madame Raissa, raha ny fitarainany en tant que dinika pastoral, zao tsara ny teniny, Fa inona mahatonga anao niantso ahy madame Raissa satria tsika tsy mifankahalala ary tsy manana relation tsika. De zao ny teniny, mety maheno ahy izy any hampisy azy any tsy fantatro na misy hiteny aminy. Raha sanatria ka ho faty any aho pasitera de mba tsy tiako ny ho faty tsy mivoaka ny marina aty amiko. Averiko indray, raha sanatria ka ho faty any aho hozy izy an, de tiako ny hitaraina amin'ny olona ary maninona hoa za? De hozy izy hoe satria ianao pasteur. Aleo hazava ny resaka eto a, tsisy resaka politika, tsisy resaka inona satria tsy matoky intsony ny olona journaliste, voakarama, politicien, traitre, ny inona dia enao zany lasa tratran'le charge pastorale en politique ary zay no tena tiako valiana an'ireo tsy mahay ninoninona, miala tsiny aho, hoe pasteur zany tsy tokony hiditra am politique, oui dans un sens mais je suis obligé parce que les gens ne vous fait plus confiance cher politicien, ianareo zay professionnel am politique mpamadika palitao jiaby, mpikaramanady jiaby, hatrany am-piteny am facebook. Sasany zany tampotampoka eo dia ah za zao dia ah lasa mpanao politika, ah za tsy mpanao politika fa za mpanao ah zao, tsy fantatra intsony hoe inona nareo e, inona? De lazaiko eto hoe raha ny tokony ho izy tsy tokony hiditra amin'ity tantara ity aho, eny lazaiko eto hatramin'ny fianakaviako aza niantso ahy hoe ajanony io zanako fa sao de mahita loza amin'io ianao. Je suis désolé maman, je suis obligé parce que le pays est au bord du gouffre. Le pays est en danger. Et je dois me lever même si je vais le payer très cher et je le paye déjà très cher. Nareo tsy mahalala ny zavatra aty ambadiky ny rideau aty, tsy fantatro, averinareo fa moramora moa zao zavatra ataonay zao. Averinareo fa zavatra moramora. Matoa reo olombe Mpitsara, miaramila, dokotera, mbola hiteny zavatra koa eto haut et foret, aty aminay daholo nandefasan'le olona ny zavatra, fa maninona? Mijaly le firenena, mijaly le vahoaka, fa fitapitahana fotsiny hoe ka mpiandry, ka satria izao, ka satria nanafaka anay tamin'ny Rajoelina dia tsy tsy excuse nanafahana azy tamin'i Rajoelina, tsy hoe akory ianao nanafaka ny olona tamin'i Rajoelina dia tu as le droit de faire ce que tu veux. Tu dois rendre des comptes au peuple. Fehezo ny olonao président. Fa rehefa tsy voafehinao ny olonao an, dia voatery zahay miteny eto. Ho dénoncer-nay tsirairay. Tsy mba roa, tsy mba telo, aman-jato ny fitarainana. Tsy arako intsony ny mam- ny mandray doléance amin'ny olona. Noroahanareo i Patrick satria ny mpandray doléance, de za zao no lasa mpandray doléance tsy fidiny, tsy za rery an, samy manana koa ny rahalahiko hafa reny. Ny ahy moa sivaniko ihany satria tsy ho araka le izy. De zay nahatonga azy niteny hoe ho faty ihany aho hozy izy Raissa. Miala tsiny aminao madama raha maheno an'izao ianao fa tsy nifampi- tsy niteny taminao aho satria secret de confession fa ny atahorako de ny ainao. Ary amin'ny déontologie pastorale, mahare tsara angamba ny pasteur rehetrarehetra, ary mahare tsara ny psychologue rehetrarehetra zay mpanao entretien, raha sanatria ka misy cause en danger ny fiainan'ny olona anankiray, raha ny lalàna momba anay en déontologie dia tsy azo tazomina intsony ny secret du confessionnat rehefa en danger le olona. Aty aminay mampigadra rehefa mamoaka secret du confessionnat. Aoka hazava, za zao olona manaraka lalàna. Mampigadra. Fa ao anatin'ny lalàna napetraka eto hoe raha sanatria ka hiakiana ny ain'ny olona dia tsy maintsy avoakanao ny secret du confessionnat rehefa en danger le olona. Enga anie tsisy haninona an'ireny olona ireny. Tsy hoe momba azy zahay fa le resaka aina, misy ny atao hoe éthique-n'ny aina. Après a, amboaro, regleo ny fitsarana ara-drariny. Reo olona reo anie vonona ho tsaraina ara-drariny. Fa tsindriko tsara hoe ara-drariny fa tsy fitsarana amboarina ka ny copine sy ny copain ny ministra no lasa juge amin'ny fotoana hitsarana an'le olona tsy tiany. Ô leretsy e! Conflit d'intérêt zany. Tsy ny copine anao no mi-juger le olona tsy tianao de tonga de efa mazava fa vita vita chocolat mialoha le olona. Soyez honnête, purée. Soyez droit dans vos bottes. Vous qui représentez la loi et la justice à Madagascar. Fa raha tonga eto aminay eto miaraka aminay, fa nga nareo rehefa mandeha quatre quatre? Fa nga nareo rehefa manana an'ilay fahefana de vous avez tous les droits? Non! Aleo fantatsika vahoaka, tsy manana ny droit rehetra ireo fa tsy maintsy miera amintsika vahoaka. Faharoa, resaka tribalisme notenenin'i Mostana teo, mampitsangam-bolo ahy, mbola le pasteur indray no miteny eto. Tapahana eo anelanelany le phrase-n'le colonel zay resaky ny zareo tany ambadika tany de lazaina fa hoe tsy tia tandroy, tsy tia olona avy any. Vous jouez avec le feu, sa mety zay mihitsy no tadiavinareo? Le vrai problème tsy idiranareo an fa any amle resaka haingokaingony. Niteny zavatra be dia be izy tao. Hoe ahoana ny ty, ahoana ty, ahoana ty, ahoana ty. Any no misanareo. Nisy député anakiray any. Mbola tsy tamin'iny teny Patrick iny fa talohan'iny efa niteny nilaza koa hoe satria izy avy any amin'ny ka avy any atsimo de zay no tsy itiavanao, iza ireo mpaneho fanehoan-kevitra ireo zay ambaniandro na zay avy aty afovoan-tany. Député enao no manao parole ohatr'izany en public. Enao anie ka tsy solombavambahoakan'ny faritra anao fotsiny e! Solombavambahoakan'i Madagasikara. Unité nationale, sao de tsy hainareo ny dikan'izany? Ary raha zao état ny firenentsika zao zay efa misamatsamaka na ianareo samy ao anatiny aza, rehefa mihaino anareo miteny ao facebook koa zay zay koa mba mihaino anareo, de hita fa tsy mifanaraka nareo e! De mbola tobasanareo pétrole koa le afo efa miledaleda io. Tompon'antoka nareo raha raikitra ny korontana eto. Avy eo atsipinareo aty aminay le izy. Mora kely ange le izy e! Ao tsy zao, tsy za fa ry zareo. De fa manina tsy ianao? Ka satria za miaraka am PRRM, zay fotsiny ve ny argument-nao? C'est trop facile hein! Parce que tu es avec le PRRM donc tu as raison. Attendez, c'est trop mince comme argument. Démontreo amiko un plus un égale deux fa tsy manao argument d'autorité. Farany dia hijanona aho satria efa in be dia be naverin'ireto namana ireto ity hoe mba teneno Pasitera, hitanareo fa tena mitondra an'ilay fitarainan'ilay olona ato. Avy amin'ny eau et forêt. Tiako ny zavatra anankiray satria ao mantsy ny mampanakarena ny sasany, resaka hazo, hainareo ny tiana holazaina. Hazo sarobidy. Vakiko mihitsy le izy, ty amiko ty le izy. Miarahaba anao am-panajana Pastora. Miala tsiny fa somary ho lava ity, de ialako tsiny koa zany fa tsy tiako ny miteny lafatr'olona. Aleo tantaraiko aminao hatramin'ny voalohany ny momba ny corps eau et forêt eto Madagasikara. Tsisy miresaka izany. Iaraha-mahalala ny ressources naturelles indrindra ny ala, ressources forestières no sehatra iray izay ihazakazahan'ireo manam-pahefana sasany hanangonan-karena, bois de rose, hazo sarobidy. Kopy nareo zay. Satria sady mila investissement be no azahoana tombony mihoa-papana io. Nezahana nesorina tsikelikely teo anivon'ny ianareo hanao refondation structurelle. Hay kay ty fanamboamboarana ministera ty fomba hanangalarana an'ilay ala. Nezahana nesorina tsikelikely tao anatin'ny ministeran'ny Eaux et Forêts, tao ministeran'ny Eaux, ny hoe Eaux et Forêts ka nampiarahana tamin'ny tourisme. Avy eo natao environnement. Ary amin'izao dia voafafa tanteraka satria environnement et développement durable tsy hita intsony raha eau et forêt nanjavona ny alan'i Madagasikara fa hoe environnement et développement durable. Ka tsy ilay nomination loatra ozy izy no olana aminay amin'ny appellation ministère fotsiny iny fa ny hanafoana tanteraka, henoy tsara ry ambanilanitra, tadiavin-dry zalahy foanana ny corps ny eau et forêt reo mpiaro ny ala tsika. Fantatrareo tsara ny enjeu amin'io resaka ala io. Aza variana amin'ny volamena fotsiny tsika. Aza variana amin'ny russe fotsiny tsika. Mitaraina ireo corps ny eau et forêt fa tadiavina ho foanana. Ary ny farany teo aza tamin'ny resaka fanilihana amin'ny mity fikaonandoham-pirenena izay nalefako taminao, izany hoe efa nalefany tamiko, dia nahavoaka vava mihitsy ny dircab ny ministra fa hoe hanafoana ny eau et forêt no mission amin'ny zao. Fivoriana fanomanana ny journée internationale des forêts nilazany an'io ampahabemaso. Inona moa no antony? Manelingelina ny mpitondra ny OPJ, Eau et Forêt, rehefa manao asa maloto momba ny fitrandrahana hazo sarobidy sy espèces protégées ohatra sokatra oh! Zay le izy. Ooh, hitanareo? Voaka ho azy ny dossier. Araka ny lalàna CITES, CITES, mantsy dia azo samborina izay tratra abondiomby, en flagrance, na dia ny parlemanta aza. Rava ny immunité parlementaire raha pris en flagrant délit. Ny toe-draharaha amin'izao dia mitambatra amin'ny environnement ny eaux et forêts. Ny enviro- ny mitambatra amin'ny environnement azafady ny eau et forêt. Ny environnement anefa dia concept transversal. Afaka misehatra amin'ny departemanta samihafa, santé, éducation, population, sy ny sisa. Ny environnementaliste zany dia olona avy amin'ny sehatra sy spécialité samihafa izay nomena toerana ato anaty ministère. Ka dia raikitra ny ady toerana araka izany satria matanjaka maro an'isa ireo environnementaliste ireo. Izay adiny ady anatiny izay mihitsy anefa no tanjon'ny mpitondra mba hahafahana manilika tanteraka ny corps ny eau et forêt. Grave anie ity zalahy e. No manafoana tanteraka an'io corps et forêt io. Efa ela no nangatahana poste budgétaire hanampiana isa ny eau et forêt, OPJ, saingy lavina hatrany izany. Nanome ohatra izy tamin'ny andron'ny KNPM Ntsay Christian. Ny projet de statut particulier an'ireo agents ireo, OPJ Eaux et Forêts, izay paramilitaire, paramilitaire, dia ezahana sakatsakanana amin'ny fomba maro samihafa hatrany, anisan'ny nandray anjara tamin'ny fanakatsakanana izany io governemanta tarihin'ny PM farany teo io, teo izay rava io. Mampitombo rafatra aho. Ny résultat ny ministera nefany dia ny agent des eaux et forets, indrindra ny any an-kianja lavitra any no manatanteraka izany, reboisement, protection, contrôle sy ny sisa. Fa ny aty ambony dia mitaky rapport hamenoana antontan'isa no ataony. Ny moyen hanatanterahana ny asa dia tsy misy, tsy mahazo budget ny any ambany fa mijanona hatreo amin'ny direction régionale no farany mahazo amin'ny échelle aty ifotony. Ny vahoaka anefany an, Miara-mahita amin'ny haino aman-jery sy ny tambanjotra fa maro loatra ireo fifanarahana fanaovan-tsonia amin'ny dolara maro ary mahita koa fa lany amin'ny atelier, hain'ny gasy loatra ny atelier, sy ny fivoriana ny ankamaroan'ireny volabe ireny fanampiana ireny fa tsy misy asa mivaingana ifotony. Izany pastora no tantara ambangovangony azo ambara fa mamerina fialantsiny aminao fa lava loatra ozy tsy olana zany. Zay le izy. Tianao tenenina amintsika de zao hoe atao inona ty firenena ity? Ho entina aiza ty firenena ity? Ary reo tena mpisehatra any amin'ny base, zany agent eaux et forets zany, io anie tompoko ny maha Madagasikara an'i Madagasikara ankoatry ny volamena. Ny ala, faune et flore. Tsisy miresaka izany. Mbola ho avy hisy émission spéciale, raha maheno eto Madame Adèle, efa nifampiresaka izay mianaka omaly. Ny corruption amin'ny vola amin'ny famatsiana amin'ireo organisme international izay kopaka isasahana, miainga avy any am-pamatsy vola hatrany am-pamatsy vola dia efa corrompu. Dia corrompu koa ilay olona mipetraka miandraikitra ilay organisme, ho avy io, hiaraka eto indray izay mianaka, avec des chiffres, des données réelles, de niaina ry mateza fa ty firenena ty de firenena ampahantraina fa tsy mahantra. Zay no izy. Misaotra anareo naharitra nihaino anay a. Eh, misy ray Tsy azo tena azy farany tena ianao moa fa nanohy Pasitera miala tsiny. Eh, saika adinoko tena farany ity de efa nanao veloma moa za teo. Eh, ho antsika rehetrarehetra namana mpiara-mitolona ny hafatra, ny conseil d'amis omena antsika rehefa mandefa message manomboka izao an, ezao any amin'ny WhatsApp, iny tsaratsara kokoa any amin'ny signal satria tsy mbola tsy ananana porofo aloha hatreto fa information tonga hoe raha nanenjika predator antsika taloha efa misy vaovao tonga ao manara-maso ny zavatra mandeha rehetrarehetra. Matoa tonga amin'izany tsika, Misy zavatra afenina ao, misy zavatra ahiahiana ao, misy zavatra atahorana ao. Donc mila mitandrina isika mba tsy hisian'ny arrestation arbitraire sy ny fanararaotam-pahefana rehetrarehetra. Aleo mitandrina rehefa afaka mandefa message rehefa vita le izy afaka fafana. Tsy mipetraka any amin'ny téléphone anareo le message amizay hoe tsisy hanendrikendrena anareo rapitso. Sao de hiteny nareo rehefa avy eo hoe zahay indray no namaritra anareo, matahotra anareo manome an'le information. Diso. Tsy hamaritra anareo na oviana izay. Hifampiaro tsika. Firenena hiara-manana io, tanindrazana iombonana io. Marary aminareo, marary aminay. Miara-mitsangana tsika, miara-mpandroso Madagasikara tsika, miara-navotra Madagasikara itsika. Ampanantena anareo koa moa zahay diaspora sy namana be dia be moa zay manomboka mivory io de ho hitantsika eo ny tohiny fa betsaka ny namana diaspora ty tena hoe andao hiara hiady, andao hiara hijoro na de tsy mitovy hevitra indraindray fa firenena hiara-manana io, tanindrazana iombonana de tsy maintsy mijoro tsika. Misaotra. Zay ny hafatra Pasitera, misaotra. Ya, misaotra betsaka Mostana. Zay ngamba no ela fa efa adiny iray sasany an, miezaka foana tazomina le adiny iray sasany maximum noho ny antony efa iaraha-mahalala. Mbola be ny tiana ambara fa aloha tehirizina indray aloha fa sao de hentsaka nareo. Fa raha fehiny angambany de hoe zahay an de tsy miala. Ny 15 milliards lazaina fa nomena anay an, kely par rapport ny ranomasom-bahoaka tonga eto aminay. Donc tsy mitsoaka mihitsy amina resaka vola. Ianareo mpikaramanady ireo an, za sûr mihitsy, je mets ma ma main au feu, le jour lany io milliard io an, hainareo mivadi-dela. Hainareo aby izy ireny. Hainareo zany. Hainareo mody hoe kay zao tsy mitovy foto-kevitra tampoka izay, tsy mitovy firehan-kevitra dia miova hevitra ny adala ny to- ny maninona moa ny maninona moa le fiteny malagasy iny? Ny fo maninona ny adala maninona fo tsy haiko. Hainareo aby mamorona an'ity ohabolan-drazana ity rehefa may ny endim-boanjonareo. Parce que vous n'avez pas de parole. Zay le problème anareo nge. Tafavoaka nareo androany, vous avez des milliards, vous jouez, vous allez Abu Dhabi, Dubaï, aux Etats-Unis, vous jouez, vous mangez. Mais attention! Hozy ny bokin'ny ohabolana. Io ranomasina io a, efa ela no nisy io océan io a, fa mahagaga tsy mety feno. Makany daholo ny renirano eran'izao tontolo izao fa tsy mety feno. Ka tsy ampahafirin'ny océan ny ny milliards anareo. Tsy mety feno. Ka dia samia tahian'Andriamanitra, zahay dia renareo ngamba ny teninay zay an, zahay aloha zany de tsy de efa mazava ny position-nay an, renareo tsara izy teo an, tsisy ambiguïté ary tadidio tsara, tsy tahaka ny sasany hoe rahampitso izy miteny an'izao de rafakapitso indray izy mivadika, manoloana an'izao toe-draharaha sy régime izao. Misaotra tompoko tsy hitanina ela anareo ela aho fa samia tahin'Andriamanitra, bon week-end ary manome fotoana amin'ny herinandro indray raha sitrapon'Andriamanitra. Zay tsy contre olona dans le sens hoe le olona fa le régime tsindriana tsara kanefany an misy olona koa mitondra an'le régime donc oui on est obligé de d'être contre rehefa tsy mety ny zavatra ifanarahana, tsy ifanarahana fa ny zavatra itondrana ny firenena. Zay ary fa dia veloma tompoko. Veloma, mankasitraka.